Fidio Jesosy ho mpanjaka ny Madagasikara. Fidio Jesosy hitondra ny Madagasikara. Ho antsika rehetra zay pour an'i Jesosy ndao hiara-dia, ndao hifampitantana, ndao hifanohana. Fa efa bedabe zahay amin'izao fotoana zao vonona manohana an'ity fanjakam-pisorona ty. Firy manomboka aiza? Efa firenena matanjaka anakiroa zao resy lahatra aminay manohana zao fanjakam-pisorona zao. Bedabe koa ireo manampahefana, misy ministra ato, misy jeneraly maromaro ato, misy colonel maromaro ato, misy mariamila maromaro, misy polisy maromaro, misy gendarme maromaro ato, misy mpiasam-panjakana maromaro, misy mera, misy député maromaro. Zany hoe betsaka amin'ireo mpiasam-panjakana ireo zany ato aby manohagna an'ity fanjakam-pisorona ty. Satria inona ny antony? Kristianina zareo. Resy lahatra amin'ny fanjakan'i Jesosy. Manohagna an'i Jesosy. Fa zareo tsy hitanareo manao commentaire eo. Tsy hitanareo manko commentaire an'zareo zay mahatonga anareo tsy miteny, tsy mahatonga anareo be vava be. Tsy manao commentaire eo zareo de zay tsy ahitanareo azy. Fa zareo efa miaraka aminay ato aby. Ary efa bedabe zahay amizao. Matanjaka anie zahay amizao fotoana zao e. Fa betsaka e. Fa bedabe. Fa za sasany aminay zany tsy te hisehoseho. Aleon'zareo zany mangina. Fa izaho ihany no tena be be resaka eto. Satria zaho le tena filohan'le mpanohagna an'i Jesosy. Filohan'le mpanao propagande an'i Jesosy. Dia matetika zao foana no hitanareo eto. Ka noho izany, izaho vonona hifidy an'i Jesosy ary manao propagande an'i Jesosy hatramin'ny farany, manohagna an'i Jesosy hatramin'ny farany, na ho tezitra ianao, na ho faly nareo satana, na ino raha ataonareo devoly, zaho manohagna an'i Jesosy, na ino raha ataonareo, na ino zavatra hataonareo, zaho manohagna an'i Jesosy hatramin'ny farany, na ino commentaire nareo, na ino resadresakinareo agnaty Facebook, zaho manohagna an'i Jesosy hatramin'ny farany, ary fidio Jesosy, ary manohagna an'i Jesosy hatramin'ny farany aho, ary tsy maintsy Jesosy ny mpanjakan'i Madagasikara, na ino zavatra hitranga, na ino zavatra hiseho. Tsy maintsy Jesosy ny manjaka. Kristy ho an'i Madagasikara, Madagasikara ho an'i Kristy. Ka dia ze namako rehetra rehetra, mifalia tsika. Avelao any resadresabe agnaty Facebook zareo io, commentaire zareo, fanakiananareo. Reo fa tsy raha tompony tenany anie reo olo magnaratsy reo e! Fa i satana mihitsy no ambadiky zareo. Ka itsika tsy tokony hagnaraka an'iregny ary tsy tokony hahakivy antsika regny. Fa ndao foana tsika hanohagna an'i Jesosy tsika io foana. Fanjaka mpisorona i Madagasikara. Kristy ho an'i Madagasikara, Madagasikara ho an'i Kristy. Misaotra anao nagnaraka izay fandaharana izay an. Mbola hitohy ihany ny fandaharantsika. Misaotra tompoko.